Mahafaly hatrany ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo, miarahaba antsika mahatratra izao taona vaovao 2026 izao. Miarahaba antsika tsirairay avy, notantanan'Andriamanitra ny fiainana, nomen'Andriamanitra tombon'androm-pahavelomana mahatratra izao taona 2026 izao, ary ny teny izay entina hiarahabana antsika rehetra dia izao hoe ao amin'ny Salamo faha-103, andininy voalohany, mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Misaora an'i Jehovah, ry fanahiko, ary izay rehetra ato anatiko, misaora ny anarany masina. Izany Tenin'Andriamanitra izany, ry havana, no entina hiarahabana antsika tsirairay avy, mba ho feno fisaorana an'Andriamanitra ny fiainana rehetra mandritra ity taona 2026 ity. Ho feno fisaorana an'Andriamanitra, na amin'ny tsara na amin'ny ratsy izay mitranga eo amin'ny fiainana, aoka ho feno fisaorana an'Andriamanitra mandrakariva isika ao anatin'izany. Dia mirary soa, mirary fahombiazana, mirary ho taona zina ho antsika tsirairay avy eo ambanin'ny fitahian'Andriamanitra anie ho antsika tsirairay avy ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo. Dia samia ho tahian'Andriamanitra ary e!